faly miarabatsika rehetra tratran'ity fotoanandroany ity indray a dia miaraba koa tsika zay manaraka ivavaka tsika metraka an'izao fotoan'izao ampelatana ny tompo a dia androany tena manasanao a ivavaka tena ivavaka ianao tsy na ivavaka ianao fa tena ivavaka ianao a tena hoe ametraka ny zavatra ampelatana ny tompo a mety betsaka ny zavatra mety manavesatra anao a betabe ny zavatra mety natratra dia nerinandro iny a fa matoka hoe eto jesosy a eto ny fanatrehany a ary tsy tonga eto sika nateraka fombafomba mpivavahana fa tonga eto sika tena hoe miandro ny tompo ary manantena ny tompo a dia mivavaha ianao amin'izao fotoana izao a aoka ianao tena hiantsoantso ny tompo androany satria fantatra hoe manana zavatra ao anao Andriamanitra androany manana zavatra ambara aminao Andriamanitra androany ary Andriamanitra dia manana planina eo amin'ny fiainanao Andriamanitra dia manana fievitra eo amin'ny fiainanao na ianao manaraka mivantana ary a dia manana planina ao anao Andriamanitra dia anao tsika samy mivavaka amin'izao fotoana izao a tena ngetaeta ny tompo a tena hiandrandra ny tompo a anantena azy indray alleloia raha eo mankasitraka anao izahay a misaotra ny amin'ny alehibe ny famindraponao sy ny fahasoavanao a misaotra ny amin'ity fotoana androany ity indray Jesosy a izay mbola sokafanao anay indray ianao le Andriamanitra ray izay eo amin'ny fiandriananao ianao le Andriamanitra ray izay tena mahita ny ao am-ponay tsara iavindray ianao le Andriamanitra ray izay tena mahita indray tena hoe antsoantso mandreny antsoantso izay avy aminay olonao Andriamanitra ray tompo ao mivavaka eo anatrehanao zay ary mametraka nyity fotoana androany ity eo anatrehanao ary miandrandra anao zay tompo a manantena anao zay tompo a tena aoka ianao amanga anay indray androany aoka ianao hikasika anay indray androany aoka ianao tena hiasa indray eto anivonay amin'ity fotoana androany ity Jesosy a miasa feno ianao any anatinay tsara iavy any miasa ianao Andriamanitra mety misy foreraka androany mety misy tena maina androany mety misy tena mangetaeta lalanao androany araka ny tenao Andriamanitra ray dia misy loharano avy aminao arotsaka ao manokana ahidinao manokana mangetaeta an'izany zay Jesosy a maniry an'izany zay Jesosy a miandry an'izany zay Jesosy a alleluia tompo miasa feno ianao ray androany ianao no mena voninahitra ianao no ankalazaina ianao no deraina amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta alleluia do tsika tiaka mafy an'Andriamanitra dia andao isena andao anangatra azy androany alleluia
Monsieur l'avait ton funzen tout pendant. Amen. Africain monsieur l'avait ton funzen tout pendant. Dans ce qui fallait à faire funzen tout pendant, de tout ce qui allait y il fallait y faire funzen c'est ça. Amen.
mampatonga ny manandratra fidiarana ho anao indray androany Jesosy vavaka izay tompo mba teninao tompo ny asa amin'ny fahafenona eto androany Jesosy ianao tompo ny kasika indray ny fona tsirairay avy Jesosy ianao tompo ny anangana zava-bavao zava-panahbavao andreo Jesosy aty anatinay androany ianao Jesosy ny anokatra lany anokatra ny masom-panahinay anay Jesosy afahanay Jesosy hitombo aminao Jesosy hitombo bebe kokoa aminao Jesosy ianao Jesosy ny anangana olona maro eto amin'ny fiangonana ity Jesosy afahany ny asanao Jesosy hitatra hatrany hatrany miandraranao izay tompo androany Miankuka Mitsakana Echana Mietzika Miker Miankuka Mitsakana Echana Manachikana Miankuka Mitsakana Echana Mietzika Miankuka Mitsakana Panolala nas fagaga Fanantena nas fazavana Dumpo saninjinjana
feno izay tompo Toerana mampanjaka anao Jesosy. Ianao tokoa tompo manjaka eto aminay Jesosy. Manjaka aty anatinay Jesosy. Sois
isaorako ilay akiza Suzai vitani, tsy afaka atao bavako fideranas, isaorako ilay akiza, isaorako ilay akiza. Suzai vitani, tsy afaka atao bavako fideranas, isaorako ilay akiza. tsy haiko raha tsapanareo raha lasana bavy a fa maro tokoa ny soa nataon'ny tompo teo amin'ny fiainatsika dia izany mampatonga antsika mbola velom-pisaorina ho anazy androany satria raha tsy teo izy dia tsy toy izao tsika androany raha tsy teo izy dia tsy teo tsika sy ianao androany fa mbola teo ny tantana antsika androany dia andao mbola ankalaza azy androany satria mbola teo foana izy ny fanaiko Alleluia. Dia miaraba izay mbola tsy hitako teo a misaotra ny tompony amin'ny fanatrehany a misaotra ny tompony amin'ny fotoana tahaka an'izany satria fantatro hoe eto amin'ity toerana ity mahatsara antsika amen mino fa velomvelona mifananao a dia tompo mbola hitany fananao hatrany hatrany ao anatin'ity fotoanandroany ity a izay ataoko hoe zava-dehibe loatra zay tsy afaka hoaritsika amin'ny fotoana hafa fa mino hoe eto no tena mahamety atsika azany na tonga ny Davida ny teny hoe azay tena tetoetra eo amin'ny ao an-tranon'i Jehovah mandrakariva ozy izy dia eto isika mamelombelona atsika ny tompo a eto isika amin'ny mahafiangonana atsika na dia anao manaraka mivantana koa a mino fa ahitanao manokana Andriamanitra ao anatin'izao fotoana izao a dia manentana atsika hatrany a anararoatra tena hoe ninona zavatra mety raha mbola afaka mitsangana ianao a raha mbola afaka mandeha ny tongotra ao a dia tongava eo amin'ny fanatrehan'ny tompo a satria ozy ny tenin'Andriamanitra hoe nitavan-dralahy mandranitra ny tavan-dralahy dia mino hoe tonga eto ianao satria tompo a hiasa ao anatinao ny tompo a anamboatra
manamboatra nanintsana ny zavatra mety tokony ahintsana ao anatinao satria eo andala pahataterahana sitria ozy ny tenin'Andriamanitra dia ento ny tompo anahaka azy isanandro dia izay ny drafitry ny tompo miaraban'izay raha misy vaovao miarabanao tonga soa dia tsika tiaka mafo any tompo dia manasanao hatrany eto ny toerana ahafahantsika mivavaka tsy haiko na mandalo ianao na nitoetra fa mitonga soa hatrany ianao dia mandray anao mpifaliana izay tahin'Andriamanitra manokana tompo tahin' Jesosy andao tsika hanao ny fanatitra amin'izao fotoana izao anome ho an'ny tompo amin'ny kalalahana tsy amin'ny faneriterena fa zay fanomanitsika zay ninony fotsika ndao omentsika ho an'ny tompo indray amin'ity andro androany ity mino hoe efa ny tompo dia efa nanomana ary efa nametraka zavatra atao am-potsika tao anome ho azy indray androany azay ny teneniko hoe tsy amin'ny faneriterena fa tena amin'ny kalalahana tanteraka nomezantsika ho an'ny tompo amin'ity fotoana androany ity amen amen minao fa tsara teo aminao ny tompo nefa Andriamanitra koa tsy manery hoe tsara teo aminao ny tompo dia ozy ny tompo hoe tsy maintsy anomenao fa minao fa tianao ny fanjakan'Andriamanitra tianao ny tompo zay ny manetsika anao anome ho an'ny tompo isanandro tsy amin'ity fotoana androany ity ihany fa nareo famafazana zay ataonao eo na eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary dia afaka mandroso isika amin'izao fotoana izao dia mangataka hiritsika hideran'ny tompo ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia afaka mandrositsika mameo an'ny tompo amin'ity maraina ity halleloia afaka mandroso isika Alléluia. Amen. Tikititsia aloha. Amen. Tsara ny tompo tonga amin'ny fotoantsika izay ahafahantsika andre ny tenin'Andriamanitra indray androany ohatra matotra be nareo dia tsy ampitsikiko kely aloha tsy mitena hoe aza fa andre tenin'Andriamanitra doka hifaly satria teny amintsika ny tompo androany amen vonona venao andre tenin'Andriamanitra indray androany zay sakafo ho an'ny fanahintsika hitahina ny fanahintsika indray zany dia minao hoe ampitany teniny amin'ny alalan'ny mpanompo indray ny tompo amin'ity fotoana androany ity dia ho tahiny ianao ahery ianao dia mety hotsokotsonina koa ianao androany amen dia andrososika ao amin'ny tompo satria ny tanjontsika dia avita zao azakazaka izao misy tanjo rehefa napetraky ny tompo raha lasy anabavy dia andao anokatra ny fotsika androany anokatra ny fotsika tsiraray avy ianao zay manaraka mivantana koa dia anokatra ny fonao ianao any amin'ny toerana zay misy anao any satria matoka hoe hiteny aminay ny tompo dia hiteny aminao koa ny tompo amin'ity fotoana androany ity dia raisitsika Rahalahy Mansoro hitondra ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao.
Est-ce qu'on peut chanter encore une dernière chanson, s'il vous plaît? L'équipe de louange, s'il vous plaît. Amen. Alléluia. Je m'efface dans ta présence, à tes pieds Le cœur brisé, fais ton œuvre dans ma vie. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. Je m'efface dans ta présence. Je m'efface dans ta présence. À tes pieds, le cœur brisé. Fais ton œuvre dans ma vie. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. Ta présence Me fortifie. Oui, ta grâce me suffit. Oui, ta grâce me suffit. Ta présence me fortifie. Oui, ta grâce me suffit. Oui, ta Alléluia, oui, grâce nous avons besoin de ta me grâce, Seigneur. suffit. Viens nous remplir de ta Ta grâce. présence me fortifie. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Jésus. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Nous avons besoin de toi, Seigneur. j'ai besoin de toi, Jésus. Oui, Seigneur. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Nous avons besoin de ta présence, de ta personne, de ta grâce. Seigneur, sans toi, nous ne sommes rien, Tsinotsino izay raha tsy eo ianao. absolument rien. Tena tsinotsino izahay. Nous ne pouvons rien faire sans toi, Tsy Seigneur. mahefa na inona na ino izahay raha tsy eo ianao. Nous dépendons entièrement de toi. Fa miantehatra aminao tanteraka Tu izahay. es notre tout, Seigneur. Ianao ny zavadrehetra aminay. Seigneur, Tompo, viens te révéler dans notre cœur. aoka ianao iseho izy voambara ao am-ponay. Ouvre-nous ton cœur, Seigneur. Sakafo ny fonay. Donne-nous des fonao anay, révélations, Jesus. Seigneur. Mba hanomezanao anay ny Parle à fanombarana. ton peuple, Jésus. Aoka ianao hiteny amin'ny vahoakanao, Qu'il Jesosy. n'y ait rien de nous, Seigneur, Mba tsisy zavatra avy mais aminay. que nous recevons tout de toi, Fa Seigneur. ny zavatra rehetra raisinay dia avy aminao. Seigneur, nous voulons dépendre de toi Te hiankina aminao izay Tompo. pendant toute la durée de notre vie, Seigneur. Mandritry ny androm-piainanay manontolo. Seigneur Jésus, Tompo Jesosy io. merci pour ce moment Saotra ny amin'ity où nous fotoana ity. pouvons t'écouter.
izay ahafahana mihaino anao. Parle-nous, Seigneur. Tenena aminay tompo. Que ta parole trouve une terre fertile dans notre cœur, Aoka tompo ahita tany lonaka ao anatin'ny fonay ny où tu teninao. peux semer ta parole. Ahafahanao mamafy ny Tu peux teninao. semer ta semence, Seigneur. Mamafy ny voafafinao Que nous Andriamanitra. puissions recevoir ce que tu veux nous donner, Seigneur. Ahafahanay mandray izay tianao menanay tompo. Détruis toutes les forteresses, Seigneur, Raha vao ny fiarovana que mafy nous avons érigées depuis la nuit des temps, izay Seigneur. efa nilovainay ahatra ny fahagola. Seigneur, Tompo, nous voulons recevoir quelque chose de nouveau te handray zava-baovao izy qui vient de toi, izay Seigneur. avy aminao tompo. Ouvre ta main, Seigneur, Sokafo ny tananao et tompo nourris-nous. ary velomy izy. Nourris ton peuple, Seigneur, Velomy vahoaka de ta parole vivante. amin'ny alalan'ny teninao velona. Merci, Jésus. Saotra Jesosy. Merci, Seigneur. Saotra Jesosy. Amen. Amen. Merci. Saotra anareo a. Oui. Alors, j'espère que tout le monde va bien. Inoko a fa ao tsara daholo tsika rehetra, salama tsara. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Je salue aussi tous ceux qui nous suivent en ligne. Dia miaraba ihany koa aho a ireo izay rehetra manaraka antsika ampitain-davitra na anapaka. Merci d'avoir choisi de suivre nos cultes. Misaotra anareo a safidy a naraka an'izao fotoam-bavaka izao a. Juste un petit rappel, Ary fampatsihivana kely fotsiny a. nous avons donc notre culte tous les dimanches à 9h30 du matin. Isaky ny alahady a misy vizora sasa-maraina dia manana fotoam-bavaka eto isika. Mais nous avons aussi un programme le mercredi, un programme très spécial. Fa manana programme miavaka ihany koa tsika isaky ny alarobia. Un moment où nous pouvons recevoir des enseignements sur la saine doctrine. Fotoana izay ahafahantsika mandreny amin'ny fampianarana tsy misy kilema. Donc tous les mercredis à partir de 15h. Noho izany a isaky ny alarobia manomboka amin'ny telo ora izany fotoana izany. Donc nous invitons toujours l'Église Dia za ihany koa no anasana ny fiangonana à être toujours présent. mba ho tonga foana. Amen. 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 Et nous vous invitons aussi, vous qui êtes en ligne, Ary ianareo izay manaraka anabaka ihany koa dia manasa anareo parce que izay. vous n'êtes pas oubliés. Satria tsy adinonay Nous ianareo pensons aussi à vous. fa mieritreritra ny aminareo koa izahay. Donc vous pouvez suivre cela en ligne. Noho izany afaka manaraka an'izany anabaka ihany koa Tous les ianareo. mercredis à partir de 15h. Isaky ny alarobia amin'ny telo ora tolakandro. 15h heure de Madagascar. Hein, Amin'ny telo ora eto Madagasikara. parce que je sais qu'il y a des frères et des sœurs qui nous regardent aussi, qui nous suivent de Satria l'extérieur. fantatra ihany koa fa misy an'ireo rahalahy sy anabavy a izay avy any ivelany a manaraka antsika ihany koa. Voilà, donc nous allons donc continuer et nous allons essayer de finir aujourd'hui Dia itotsika zany amin'ny lohahevitsika ary tena hiesaka isika marana an'izay lohahevitra izay androany a. sur l'autorité et la soumission. Mahakasika ny fahefana sy ny fanekena. En réalité, aujourd'hui, on doit parler un peu de l'autorité et la soumission dans l'Église et dans notre service pour le Seigneur. Raha ny marimarina kokoa tsika zany a tokony resaka mahakasika ny fahefana sy ny fanekena eo anivon'ny fiangonana sy manoloana ny fanompoantsika ny tompo. Mais en faisant la préparation, je me suis rendu qu'il faudra encore 2 messages. Fa rehefa nanomana an'ilay afatra aho a dia tsapako hoe tena mbola mitaky a afatra anankiroa le izy a. Mais je vais essayer de tout concentrer Fa tonga dia zahako avondrina androany zany a, pour finir aujourd'hui. mba ahafahako a mamarana an'izany a androany. Alors tous ceux qui n'ont pas eu, ceux qui nous suivent en ligne, qui n'ont pas eu l'occasion de suivre les messages précédents, Ho an'ireo a izay manaraka anapaka zany a ka tsy nanana fahafana ny haino an'ireo afatra tao alohan'ity zany a. je vous encourage donc de suivre le premier et le deuxième message. Dia mamporisika anareo izahay a enoy a ilay a afatra voalohany a sy ny faharoa tao Sur le anatin'izao même loha- sujet, izay ao anatin'ity afin de lohahevitra mieux se situer dans le contexte et mieux comprendre. mba ahafahantsika zany a mahazo ny votoatiny a sy mahatakatra ny zavatra tiana pita. Alors, pour commencer, je dois dire que comme nous parlons de soumission et d'autorité,
Zavatra tiako lazaina satria miresaka isika mahakasika ny fahefana sy ny fanekena. Il est très important de comprendre que on ne se soumet pas à un homme. Dia zava-dehibe loatra ny atakarantsika fa tsy olombelona akory no ekentsika. J'espère que vous avez bien entendu. Hein? Mino aho fa renareo tsara zany a. On ne se soumet pas à un homme, à une personne, Tsy olombelona velively zany a no ekentsika. mais on se soumet à une autorité. Fa fahefana no ekentsika. Vous avez compris? Azonareo ve zay? On ne se soumet pas à une personne, hein, Zany hoe tsy olona zany a no ekentsika. mais on se soumet à une autorité. Fa fahefana no ekentsika. Et donc, quand on ne se soumet pas, donc on se révolte, Noho izany a raha vao tsy manaiky isika dia ny dikan'izay tsika manohitra na mikomy a. on ne se révolte pas contre une personne, Dia tsy ilay olona zany a no ikomintsika mais on se révolte contre une autorité. fa fahefana no toerintsika amin'izay fotoan'izay. Je vais donner un exemple. Anome ohatra aho. Admettons qu'il y ait un policier, un petit policier maigrichon, Andao zany a iverintsika misy polisy anankiray a olona fo kely le polisy a olona mahia kely. et qui arrête une semi-remorque qui est conduite par un homme tellement costaud. Dia manajanona zany io polisy kely io a camion semi-remorque ngeza be dia le olona bokona be mitondra ilay semi-remorque. Que va faire le camionneur? Inona no ataon'ilay mpitondra camion? Est-ce qu'il va s'arrêter devant le petit policier maigrichon Moa ve izy a hijanona eo amin'ilay a polisy a izay mahia kely qu'il a arrêté? izay nampijanona azy? Ou bien il va se dire que moi je conduis une semi-remorque, Sa ve hiteny izy zara mitondra camion goavambe? je peux l'écraser, Afaka hitsaka io ou je peux descendre de mon semi-remorque et l'étrangler. na ihany koa hidina anatin'ity camion semi-remorque ty a dia kendaiko izy. Qu'est-ce qu'il va faire? Inona ny ataony? Hein? Vous pouvez me répondre? Afaka mamaly avy ianareo? Inona no ataony? Oui. Il va Il doit- s'arrêter. Pourquoi? Inona no antony? Il est plus fort que le petit policier. Satria izy anie matanjaka noho ilay polisy kely e. Mais admettons, Fandao heverintsika le même petit policier, ilay polisy kely io sans uniforme, andao atao hoe tsy manao an'ilay fanamiana izy et vient sur la route, dia tonga eny an-dalana izy et il arrête le camionneur. dia manajanona an'ilay mpitondra camion. Est-ce que le camion va s'arrêter? Moa ve hijanona ilay mpitondra camion? Mais c'est la même personne. Kanefa olona mitovy ihany ireo manajanona azy ireo a. Pourquoi il ne va pas s'arrêter? Satria nahoana izy ny tsy hijanona? Justement parce qu'il n'a pas mis son uniforme, il n'a pas son autorité. Satria tsy nanao an'ilay fanamiana izy a, ny dikan'izay a tsy manana an'ilay fahefana. Voyez, donc ce n'est pas la personne qu'on obéit, Noho izany zany a tsy ilay olona maizy azy no akato mais azy c'est l'autorité que possède, que porte la personne. fa ilay a fahefana izay entin'ilay olona. Amen. Amen. Donc toute autorité appartient à Dieu. Noho izany ny fahefana rehetra dia avy amin'Andriamanitra. C'est Dieu qui détient toute autorité. Andriamanitra no nanendry ny fahefana rehetra. Mais cette autorité-là, Fa io fahefana io a il l'a donnée à son Fils Jésus-Christ. dia nomeny a ny zanany dia Jesosy Kristy zany a. Amen. Amen. On va lire un passage dans la Bible, dans 1 Corinthiens chapitre 11 Ndao tsika maky andiny ao amin'ny baiboly a Korintiana voalohany toko faha 12 et le verset 3. dia ny andiny fahatelo. Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Ary tiako fantatrareo fa Kristy ny lohan'ny lehilahy rehetra ary ny lehilahy kosa ny lohan'ny vehivavy ary Andriamanitra ny lohan'ny Kristy. Vous voyez cette chaîne d'autorité. Hitanareo ilay ambaratonga-pahefana? Dieu est le chef de Christ. Andriamanitra hozy izy ny lohan'ny Kristy. Christ est le chef de l'homme Ary a Kristy ny lohan'ny lehilahy rehetra et l'homme est le chef de la femme. ary ny lehilahy ny lohan'ny vehivavy. Lisons un autre passage dans Éphésiens chapitre 4. Ndao maky antsika andiny ao amin'ny Efesiana toko faefatra. Éphésiens chapitre 4 Efesiana toko faefatra et le verset dia ny 15. andininy fahatimy ambin'ny folo.
Nous allons faire un petit exercice aujourd'hui Hanao fampiarana kely tsika androany a. parce qu'on va, j'espère que tout le monde a sa Bible, Mino fa tondra baiboly daholo tsika ne rehetra serait-ce que dans notre téléphone. na farafaratsiny zany ao anaty telefônina tsika. Nous allons voir on va lire beaucoup de passages bibliques. Satria maka andiny maro isika ao anatin'ny baiboly. Alors, Éphésiens chapitre 4 et le verset 15. Efesianina toko faefatra ny andininy fa 10 Mais en professant la vérité dans l'amour, nous croîtrons à tous égards en celui qui est le chef, Christ. mba hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra ho amin'izay loha dia Kristy. Amen. Amen. On revient. Verina zany tsika. Toute autorité appartient à Dieu, Ny le Père. fahefana rehetra dia avy amin'Andriamanitra. Mais Dieu a donné son autorité à son Fils Jésus-Christ. Fandriamanitra kosa nanome ny fahefana ho an'ny zanany latokana dia Jesosy Kristy. Jésus est la tête et le chef de l'Église. Ary Jesosy no lohan'ny fiangonana. Donc l'autorité de l'Église appartient à Jésus. Noho izany ny fahefan'ny fiangonana dia any Jesosy. Tout ce que Jésus dit, Ny zavatra rehetra izay lazainy Jesosy nous écoutons, dia notsika nous obéissons dia akatoavitsika parce qu'il est notre chef. satria izy no lohantsika. Amen. Amen. Mais le Seigneur, Fa ny tompo il a été sur la terre dia tonga tetỳ ambony tany et il a établi des apôtres. dia nametraka nanendry apôstôly izy. Et il a dit à l'Église dia zao no lazainy amin'ny fiangonana de suivre les apôtres, hoe manaraha ianareo ny apôstôly, d'écouter les apôtres. eno ny apôstôly. Parce que les apôtres ne parlent pas de leur propre chef, Satria tsy miteny ho an'ny tenan'ireo apôstôly izy mais izy ils ont été établis par Dieu fa Andriamanitra no nanendry azy ireny à travers le Seigneur tamin'ny alalan'ny tompo et le Saint-Esprit. sy ny fanamasina. On est d'accord? Manaiky tsika Donc, même si nous ne voyons pas le Seigneur en personne, noho izany na dia tsy mahita ny tompo mivantana azy mais il nous isika a donné des apôtres. fa nanome antsika an'ireo apôstôly Et izy. ces apôtres, ils ont écrit les épîtres. Ary ireo apôstôly ireo nanoratra ny epistily. Et c'est ce que nous lisons. Ary izay no vakitsika. C'est ce que nous prêchons. Reny epistily ireny no toritsika Ils parlent de la part du Seigneur. satria miteny amin'ny alalan'ny tompo izy ireny. Ils ont reçu l'autorité du Seigneur. Nandray ny fahefana avy amin'ny tompo izy ireny. Amen. Amen. Voilà ce que Jésus a dit. Dia zao no lazainy Jesosy. Dans Matthieu chapitre 10. Matthieu toko 10. Matthieu chapitre 10, on va lire le verset 40. Dia ny andininy 50. Il s'adressait aux disciples hein, Ny mpianatra zany no nyresahany. et il a dit ceci. Dia zao no lazainy. Celui qui vous reçoit, me reçoit. Et celui qui me reçoit, reçoit celui qui m'a envoyé. Izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Dieu a envoyé Jésus. Andriamanitra zany naniraka an' Jesosy. Et Jésus a envoyé les apôtres. Ary Jesosy indray naniraka ny Et il leur a apôstôly. dit ceci. Dia zao no lazainy azy ireo. Celui qui vous reçoit, Izay mandray anareo, celui qui vous écoute, izay miaino anareo, il m'écoute moi qui vous ai envoyé. dia miaino anahy Jesosy ahy za Jesosy izay naniraka anareo. Et celui qui vous écoute, Ary izay miaino anareo indray il écoute Dieu le Père qui m'a envoyé. dia miaino an'ilay Andriamanitra ray ahy izay naniraka ahy. Ça veut dire celui qui ne vous écoute pas, Midika izany fa izay tsy miaino anareo il n'écoute pas aussi Dieu qui l'a envoyé. dia Andriamanitra ray izay naniraka azy mihitsy ny tsy enony. C'est un peu la même chose comme le policier. Dia mitovy amin'ilay ohatrany amin'ilay Le polisy. camionneur qui n'obéit pas au policier, N'ilay mpitondra camion izay tsy makatoa an'ilay polisy il aura affaire non pas avec le policier, dia tsy ilay polisy akory no ahitany olana mais il aura affaire avec le tribunal, fa ny tribonaly ny fitsarana no avec ahitany olana. l'État. Amin'ny Parce que ce fitondram-panjakana policier, satria ty polisy il est le représentant de l'État. dia misolo tena ny fitondram-panjakana. Parce que ce petit policier, Satria ty polisy kely ty il a l'autorité de l'État. dia mitondra ny fahefany ny fitondram-panjakana Donc izy. toute décision qu'il va prendre, Noho izany fanapahan-kevitra rehetra izay ho raisiny l'État est derrière lui. dia ny fitondram-panjakana no ao ambadiny.
Amen. amen. Et c'en est de même pour l'Église. Dia mitovy amin'izay mihitsy ny amin'ny fiangonana. Dieu a envoyé Jésus. Andriamanitra naniraka an' Jesosy. Jésus a envoyé les apôtres. Jesosy naniraka ny apôstôly. Et il a dit Dia zao ny lazainy azy que ireo celui qui vous écoute, izay miaino anareo il m'écoute. dia miaino ako Il écoute le Père. ary miaino an'ny Parce que Ray. vous ne parlez pas de votre propre chef. Satria tsy miteny amin'ny tenanareo manokana Vous ianareo. allez dire ce que je vous ai dit de dire. Satria izay lazaiko asaiko teneninareo anie no teneninareo e. Amen. Amen. Vous voyez combien c'est grave la rébellion et la révolte. Hitanareo ngamba mazava doza ny fikiomiana sy ny fanoherana. Mais quand Jésus a envoyé les apôtres, Fa rehefa naniraka ny apôstôly Jesosy mais il a établi aussi des ministères. dia nametraka asa fanompoana ihany koa izy na Donc ministère. il y a une équipe apostolique. Noho izany ao misy firafetana ekipa apôstôlika. Donc le Seigneur parle à l'Église Noho izany ny tompo miresaka amin'ny à fiangonana travers les apôtres amin'ny alalan'ireo apôstôly et l'équipe apostolique. sy ireo ekipa apôstôlika. On va lire Éphésiens chapitre 4 Ataovaka itsika ihany ny Efesianina toko faefatra et le verset 11. dia ny andininy faraky ambin'ny folo. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous parvenions tous à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait, à la mesure de la stature parfaite de Christ. Hateo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ary izy nanome ny sasany ho apôstôly, ny sasany mpaminany, ny sasany ho evanjelista, ary ny sasany mpampianatra ho fanatanterahana ny olo-masina, ho amin'ny asa fanompoana amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra, ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny ahalehiben'ny fahafenoan'i Kristy. Qu'est-ce que ça veut dire? Midika inona moa zany? Ça veut dire que Dieu est la source de toutes choses. Midika zany fa Andriamanitra zany loharanon'ny zavatra rehetra. Tout ce que nous recevons, Ny zavatra rehetra voaraitsika, tout ce que nous prêchons, ny zavatra rehetra torintsika ça vient de Dieu. dia avy amin'Andriamanitra. Mais comment nous recevons cela? Fa ahoana moa no ahafahantsika mandray an'izany? Je vais donner une illustration. Dia illustration. Oui, une image, un exemple. Anomeko sarisary atsika zany, sary fanehoana. Dans nos maisons, nous avons de l'eau et de l'électricité. Tsika zao an-trano manana jiro sy rano. On appuie sur un bouton et la lumière éclaire notre maison. Manindry bouton anankiray tsika dia misy jiro mirehatra ao an-tranontsika. On ouvre un robinet et il y a de l'eau qui coule. Manokatra robinet tsika dia manokatra pompe tsika dia misy rano mikorina. Mais ça vient d'où tout ça? Fa avy aiza ny Ça rehetrarehetra? vient d'une source quelque part. Misy loharano zany ipoiran'izy ireny. C'est-à-dire un endroit où il y a beaucoup d'eau. Zany hoe loharano toerana anankiray izay tena feno rano. Alors cette eau est canalisée dans des gros tuyaux Ary reny rano reny dia ohatrany hoe mivondrona aminatina tuyau ngezabe, fantsona ngezabe anankiray. Si on utilisait des petits tuyaux comme on a à la maison par exemple, Raha ohatra ka fantsona kely ohatrany ampiasaitsika ao an-trano no ampiasaitsika, toutes nos maisons ne seront pas alimentées. dia tsy azo rano avokoa ngamba ny tokantrano rehetra. Mais de la source, il y a de gros tuyaux. Fa miainga avy any amin'ilay source na ilay loharano zany misy fantsona ngezabe mihitsy. Et ces gros tuyaux amènent l'eau. Ary iny fantsona lehibe iny dia mitondra rano. Et ils partagent dans des petits tuyaux. Dia iny tuyau lehibe indray mizara rano amin'ny fantsona kely samihafa. Ou disons des tuyaux moyens. Na fantsona salasalany. Et dans nos maisons, Ary ao an-tokantranontsika il y a les petits tuyaux qui sont branchés avec les tuyaux moyens qui passent devant nos maisons. dia ny fantsona kely izay ao an-tranontsika indray dia branché iny amin'ireo fantsona salatsalany izay avy any ivelany. Parce que si on utilisait les gros tuyaux qui viennent de la source
jusqu'à la maison, fa satria raha ilay fantsona lehibe indrindra avy any amin'ny loharano no ampidirina ao an-trano qu'est-ce qui va se passer? na zavatra hitranga Ça va inonder nos maisons. tonga dia tondra-drano ny tranontsika Hein? Donc il faut canaliser la distribution des eaux. noho izany mila fehezina zany fizarazarann'ilay fantsona izarany rano Alors ces gros tuyaux, c'est quoi? noho izany iny fantsona lehibe indrindra iny dika inony Ce sont les apôtres. dia re iny no Ils reçoivent de grandes révélations du Seigneur. mareny fanambarana goavambe avy amin'ny tompo izy ireo Ils ont la capacité de recevoir beaucoup du Seigneur. ary manana fahaiza-manao izy ireo handray betsaka avy amin'andriamanitra Et ils partagent ce qu'ils ont reçu à l'équipe apostolique. dia mizara an'izay voaray indray izy ireo amin'ireo fantsona kely amin'ny ekipa apostolika zany Et l'équipe apostolique distribue dans des petits tuyaux et ça arrive dans nos maisons. ary ireo ekipa apostolika indray no mizara amin'ireo tuyau kely indrindrany dia tonga ny tokantranontsika le izy Amen. amen Amen. amen Donc, Dieu, le Seigneur, il a établi les apôtres noho izany andriamanitra nametraka ny apôstôly et l'équipe apostolique sy ny ekipa apôstôlika et les anciens. sy ny lolona Et à travers cela, nous sommes tous nourris. dia amin'ny alalan'izy rehetra ireo dia velona isika Ce ne sont pas tous ceux qui se proclament apôtres qui sont apôtres. Hein. tsy hoe ireo izay mitony tena no apôstôly rehetra kory anefa Prenons le cas de la lumière, par exemple. ndao raha isika ohatra ny resaka jiro Comment est-ce que nous avons la lumière? ahoana moa no ahafahantsika mahazo jiro C'est comme l'eau. ohatra ny rano ihany Il y io a une source. misy loharano io Et nos maisons sont branchées, sont connectées à cette source. ary ny tranontsika dia connecté mifandray amin'ilay loharano Mais on n'est pas connecté directement. tsy hoe mivantana akory a Vous pouvez voir, par exemple, dans la rue, il y a des fils comment on appelle ça? Oui, des poteaux avec des fils de très haute densité. ohatra zao sika eny ivelany eny mahita poteau andrin-jiro moa zany zay mitondra fil mitondra courant mahery vaika Admettons qu'on branche directement notre maison avec ces fils-là. Qu'est-ce qui va se dia passer? andao eritreretintsika hoe toka zany lay jiro atao tranontsika na le fil ato atsatoka mivantana amin'ilay andrin-jiro Ça va faire Inona tout ny exploser zava-mitranga? à la maison et nous faire brûler. tena hipoaka daholo ny zavatra ao an-trano dia ho may ao tsika Mais il faut qu'il y ait des transformateurs fa mila misy transformateur zany qui soient rattachés à ces fils izay mifandray amin'ny fil io pour nous apporter dans nos maisons mba hitondra aty amintsika ao an-tokantranontsika du courant que nous pouvons utiliser. ia fatrana herinaratra zay afaka ampiasaintsika tsara Si le courant arrive à la maison raha ohatra ka tonga ao an-trano ny herinaratra et quelqu'un qui a déjà vu comment fait un électricien, il vient, je vais faire les installations à la maison. raha misy olo efa nahita électricien anankiray dia mijery hoe ohatra zao ny fomba fanamboarana jiro ao Ah, an-trano c'est comme ça comment on a fait. J'ai vu l'électricien, il a fait comme ça, moi je vais faire aussi. hoe ohatra zao ny hitako nanamboaran'le électricien aza dia ataoko koa Et zany il va mélanger le plus et le moins. dia ho afangaronao ny plus moins Qu'est-ce qui va se passer? dia inona ny zavatra mitranga C'est l'incendie dans toute la dia maison. toka angamany dia afo mainy trano Et c'est la même chose, frères et sœurs. dia mitovy amin'izay ihany raha lasiana Quand quelqu'un s'autoproclame apôtre, rehefa misy olona mitony tena ho apôstôly il se proclame prophète, mitony tena ho mpaminany évangéliste, docteur, pasteur, je ne sais pas quoi, na évangéliste na mpampianatra na pasteur tsy fantatra mais qui n'est pas connecté à la source de manière légale ou normale, ka nefa iny olona iny tsy mifandray amin'ilay loharano amin'ny fomba mendrika ara-dalàna sy aratrariny il dit, moi j'ai le Seigneur, je suis un enfant de Dieu, hoe zany hoe manana ny tompo efa je suis un serviteur de Dieu, za je suis mpanompon'andriamanitra connecté directement à la source. za tonga dia ilay source mivantana no Qu'est-ce qu'il va ifandraisana. faire? Inona ny zavatra Qu'est-ce qu'il va donner à l'église? inona ny zavatra atolonao amin'ny fiangonana Il va incendier la foi. tena andoro ny finoana izy Il va donner une fausse foi à l'église. lasa finoana sandoka Il va mampita ny enseigner amin'ny n'importe fiangonana. quoi à l'église.
Il va enseigner n'importe quoi à l'église. lasa hitory zava-pony eo anivon'ny fiangonana izy. Pourquoi? Inona no antony? Parce que son branchement n'est pas correct, n'est pas normal. Satria ny branchement ataony a tsy ara-dalàna. On ne peut pas faire n'importe quel branchement. Tsika zany tsy afaka manao karazana branchement amin'izay tiantsika hanaovana azy. C'est dangereux. Fa zava-doza zany. Et c'est ce qui se passe à l'église maintenant. Ary zay nefa Dans zavatra plusieurs églises maintenant. tranga eny anivon'ny fiangonana maro ankehitriny. Tout le monde est branché, on ne sait pas il est branché où. Hoe tsirairay avy ao dia ohatrany hoe branché fa nefa tsy fantatra hoe branché Il est makaiza izy. connecté, on ne sait pas comment il est connecté. Mifandray hono izy fa nefa tsy hay hoe aiza no ifandraisany. Et on nourrit le peuple de Dieu de n'importe quoi. Dia lasa mamelona mamana ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny zava-poana tsy misy dikany isika. Vous savez pourquoi l'église primitive, elle était forte? Hainareo ve hoe nahoana inona no antony nampatanjaka ny fiangonana voalohany? Parce qu'elle était branchée à la bonne connexion. Satria mifandray mivantana izy ireo ary mifandray tamin'ilay lay loharantsara ilay tena izy. Actes chapitre 2, Asan'ny apôstôly toko faharoa. on va lire le verset 42. Dia vakitsika ny toko ny andininy faharoa amby efapolo 42 et 43. sy ny telo amby efapolo. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. La crainte s'emparait de chacun et il se faisait beaucoup de prodiges et de miracles par les apôtres. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakinan'ny mofo ary ny fivavahana dia raiky tahotra ny olona rehetra teo ary fahagagana sy famantarana maro no nataon'ny apôstôly. Donc, les apôtres, c'était des apôtres qui étaient établis par le Seigneur. Noho izany ireo apôstôly ireo dia apôstôly izay nitendren'ny tompo Et ils étaient attachés au Seigneur. ary mifamatotra tamin'ny tompo izy ireo Et le peuple de Dieu ary ny vahoakan'Andriamanitra était attaché à ces apôtres. dia mifamatotra tamin'ireo apôstôly ireo ihany. Ils écoutaient l'enseignement de ces apôtres. Ny hain'ny fampianaran'ireo apôstôly ireo Parce que izy ces ireo. apôtres ne parlaient pas d'eux-mêmes. Satria ireo apôstôly ireo dia tsy niteny ho an'ny tenany. Amen. Amen. Ce n'étaient pas des vendeurs de promesses. Hein. Ireo zany tsy ilay mpivarotra teny fikasana. Mais ils prêchaient la saine doctrine. Fa ny fampianarana tsy misy kilema ny toriana izy ireo. Amen. Amen. Voilà pourquoi il est très important de savoir où est-ce que nous sommes rattachés. Zay mazava-dehibe ny tokony halalantsika hoe aiza no ifamatorantsika. Qui est-ce que nous suivons? Iza no arahantsika. Qui est-ce que nous écoutons? Iza no inoantsika. Il y a une chaîne d'autorité. Fa misy ambaratongam-pahefana. Il y a Dieu, Misy an'Andriamanitra, Christ, Kristy, il y a les apôtres ny apôstôly et l'équipe apostolique. ary ny ekipa Et il y a apôstôly. le corps des anciens. Ary misy ihany koa ny tenan'olona. Amen. Amen. On va revenir dans 1 Corinthiens chapitre 11. Ndao tsika hiverina any amin'ny Korintianina voalohany toko faha 12. Nous allons relire le verset 3. On va continuer jusqu'au verset 8. Dia vakitsika manomboka amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahavalo. Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Tout homme qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef. Toute femme, au contraire, qui prie ou qui prophétise la tête non voilée déshonore son chef. C'est comme si elle était rasée. Car si une femme n'est pas voilée, qu'elle se coupe aussi les cheveux. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés ou d'être rasée, qu'elle se voile. L'homme ne doit pas se couvrir la tête, puisqu'il est l'image et la gloire de Dieu, tandis que la femme est la gloire de l'homme. En effet, l'homme n'a pas été tiré de la femme, mais la femme a été tirée de l'homme.
Et l'homme n'a pas été créé à cause de la femme, mais la femme a été créée à cause de l'homme. Jusqu'au verset 9. Teo amin'ny andininy fahasivy zany vaketsika nomboka amin'ny andininy fahatelo. Ary tiako fantatrareo fa Kristy ny lohan'ny lehilahy rehetra ary ny lehilahy kosa ny lohan'ny vehivavy ary Andriamanitra ny lohan'ny Kristy. Ny lehilahy rehetra raha mivavaka na maminany ka misaron-doha dia mahafaboninahitra ny lohany izy. Fa ny vehivavy rehetra kosa raha mivavaka na maminany ka tsy misaron-doha dia mahafaboninahitra ny lohany satria toy ny voaratra izy. Fa raha tsy misaron-doha ny vehivavy dia aoka hoetezana izy, fa raha mahamenatra ny vehivavy no hoetezana na ho aratana dia aoka hisaron-doha izy. Lehilahy dia tokony tsy hisaron-doha satria endrika sy voninahitr'Andriamanitra izy, fa ny vehivavy kosa ny voninahitry ny lehilahy. Fa tsy ny vehivavy no niavian'ny lehilahy, fa ny lehilahy no niavian'ny vehivavy. Fa tsy ny lehilahy no natao an'ny vehivavy, fa ny vehivavy no natao an'ny lehilahy. En lisant ce passage, Rehefa mamaky an'ity andininy ity, certaines personnes peuvent se demander, alors les femmes doivent porter un voile. dia mety manontany tena ny sasasasany amintsika hoe noho izany ve zany ny vehivavy dia mila misaron-doha? Mes frères, Rahalahy, nous parlons un langage spirituel. fomba fiteny ara-panahy no resahany Nous eto. parlons de choses spirituelles. Zava-panahy no resahany eto. Soyons en l'esprit. Andaotsika hitoetra ao amin'ny fanahy. Recevons les choses dans l'esprit. Andaotsika handray ny zavatra ao amin'ny fanahy. Amen. Amen. Alors, on parle ici de chef. Miresaka lohany isika eto. Chef, ça veut dire c'est la tête. Ny lohany zany dia lohany. Le chef, c'est celui qui est devant. Ny atao hoe lohany dia le eo anoloana zany. Le chef est celui qui dirige. Ilay lohany dia le izy no mpitarika. Le chef, c'est le cerveau. Ilay lohany dia izy ny ati-doha. OK? Ao a. Donc, la parole ne dit pas que la femme doit se voiler la face. Ny ten'Andriamanitra zany tsy miteny hoe tokony hisarotava ny vehivavy. Comme font certaines religions. Tahaka ny hitantsika ny amin'ny fomba mpivavahana samihafa sasasasany. Mais on parle de se voiler la tête. Tsy mitava zany ny saromana fa ny resaka eto dia ny loza izy ny Et saromana. on parle même des cheveux. Ary miresaka hatramin'ny volo mihitsy izy. Ça veut dire quoi? Midika inona moa zany? La femme doit se voiler la tête. Mila misaron-dono ny vehivavy. On a dit que la tête, ça veut dire le premier, celui qui dirige, le cerveau, le chef. Miresakitsika teo hoe ny atao hoe lohany dia le eo anoloana lay ati-doha izy ny lohany izy no mpitarika. C'est-à-dire, parce que la femme a une tête comme l'homme aussi, Satria ny vehivavy dia manana loha tahaka ny an'ny lehilahy ihany koa. l'homme ne va pas se voiler la tête. Dia ny lehilahy ozy izy tsy hanarina ny lohany. Enfin, pourquoi? Inona no antony? Parce que si la tête est voilée, Satria rehefa saromana ny loha ça veut dire que l'autorité est voilée. dia midika zany fa voasarona ihany koa zany lay fahefana. Parce que la tête, ça veut dire celui qui dirige. Satria ny atao hoe lohany dia lay mpitarika. C'est-à-dire celui qui a l'autorité. Midika hoe lay manana ny fahefana zany. Quand on dit que la femme doit être voilée, Rehefa miresaka isika hoe mila misaron-doha ny vehivavy, nous ne voyons pas les choses dans le naturel. dia andao tsy hijery an'izany amin'ny hita maso isika. C'est pas qu'il va prendre un étoffe et mettre un voile sur sa tête. Tsy hoe lasa izy maka lamba dia hanarona ny lohany. Tsy Mais zay. ça veut dire qu'elle a une autorité, mais une autorité voilée. Midika zany fa manana fahefana izy fa fahefana voasarona. Pourquoi l'homme ne peut pas mettre de voile? Maninona moa ny lehilahy tsy afaka mametraka fisaronan-doha? Vous pouvez mettre un bandeau si vous voulez mettre un bandeau. Hein. Afaka manao bandeau nareo raha tianao bandeau. Le problème n'est pas là. Fa tsy any ny olana. Mais je répète encore, on parle de choses spirituelles. Fa mbola verika any hoe zava-panahy ny resantsika. Le voile, ça veut dire autorité.
Ny- La tête, non, la tête, ça veut dire autorité. ny atao hoe ny loha dia midika fahefana. Et le voile, ça veut dire voiler l'autorité. Ary ilay voilina ilay fisalobonana dia midika zany hoe salobonantsika ilay fahefana. Donc, devant l'homme, Noho izany eo anatrehan'ny lehilahy la femme n'a pas d'autorité. dia tsy manana fahefana amin'ny lahy ny vavy. Elle a une autorité, Manana fahefana ny mais elle a vavy une autorité voilée. fa fahefana izay voasarona. Je donne un exemple. Anome ohatra Dans une famille, eo anivon'ny tokantrano bon, anankiray. je vais prendre le cas de ma famille. Raisiko ohatra ny ohatra ny amin'ny tokantranoko. Il m'arrive de voyager souvent, d'aller en mission. Misy fotoana makany manao mamitahiraka mission. Quand je suis à la maison, Fa rehefa ao an-trano aho, ma femme, elle dit, bon, écoute, comment dire ça? Elle fait retomber sur moi toutes les responsabilités de la maison. dia rehefa ao an-trano aho zany, rehefa ao an-tokantranoko a dia ankininy fa amiko a ny andraikitra rehetra ao anivon'ny tokantrano. C'est pas qu'elle ne fait rien. Tsy midika hoe tsy manao inina izy, Elle a ses responsabilités, fa izy koa manana ny anjara elle a son ndraikiny, autorité. manana fahefana Mais izy. quand je suis là, Fa rehefa eo aho elle s'efface dans certaines responsabilités. dia somary a miala kely izy ao anatin'ny andraikitra sasatsasany. Mais quand je ne suis pas là, Fa rehefa tsy eo aho, qu'est-ce qui se passe? inona ny zava-mitranga? Elle doit assumer toutes les responsabilités de la maison. dia ny anjara ndraikitra mila atao tokantrano a dia ataony avokoa. Quelqu'un qui vient de l'extérieur, Raha misy olona avy any ivelany il ne peut pas venir faire tout ce qu'il veut chez moi. dia tsy afaka manao izay tiany atao ao an-tranoko izy. Les enfants, ils savent que je ne suis pas là Ny ankizy mahafantatra hoe tsy eo aho, et ils savent que je suis le chef de famille. ary izy ireo mahalala hoe za no loham-pianakaviana. Mais ils savent que quand je ne suis pas là, Fa fantatra izy ireo hoe raha vao tsy eo aho ils savent zaho que leur maman dia est là fantatra izy ireo et hoe qu'elle a une autorité. eo ny mamany a satria ny mamany ihany koa dia manana fahefana. Mais quand j'arrive, Fa rehefa tonga aho donc il y a certaines responsabilités dia misy andraikitra sasatsasany a qu'elle doit se libérer quand j'arrive. izay a tsy maintsy a alany eo aminy a satria efa eo aho. Donc ce n'est pas qu'elle n'a pas d'autorité. Diako zany hoe tsy hoe tsy manana fahefana Elle a izy une akory, autorité, fa manana mais une fahefana izy a, autorité voilée. fa fahefana voasarona. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Azonareo ve ny tiako lazaina? Donc le voile ici, ça ne veut pas dire un morceau de tissu. Dikan'izany zany a ilay voile resahana eto a tsy tapa-damba akory, Mais devant l'homme, devant les frères, fa eo anatrehan'ny lehilahy, eo anatrehan'ireo anadahanareo zany, les sœurs n'ont pas d'autorité. dia ianareo anabavy a tsy manana fahefana. Elles n'ont pas l'autorité sur l'Église. Tsy manana fahefana eo amin'ny fiangonana ianareo Ça ne veut pas anabavy. dire qu'elles ne peuvent pas servir. Tsy midika velively anefa zany hoe tsy afaka manompo a. C'est pas parce que je suis à la maison que je vais tout faire et que ma femme ne va rien faire. Tsy hoe tsy midika zany hoe raha hoe matoa zay ao an-trano a dia za daholo ny hanao zavatra rehetra fa izy Elle a tsy manao certaines inina. tâches, certaines responsabilités. Fa misy anjara ndraikitra raisiny, Elle continue avec ses responsabilités. ary a mitoy izy manao an'izany a anjara Et ndraikitra. quand je ne suis pas là, Fa rehefa tsy eo aho, le fourtani arrive par exemple, ohatra hoe tonga ao ny fokotany, elle ne va pas dire, bon, mon mari n'est pas là, je ne peux rien dire. dia tsy teny mihitsy ny vadiko hoe vadiko mbola tsy eo fa za tsy afaka miteny inina. Elle doit assumer des responsabilités. Fa mila raisiny ny anjara ndraikiny, Parce que je ne suis pas là. satria tsy eo aho. Amen. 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 On comprend ou on ne comprend pas? Azonareo sa tsy azonareo? Paul parle justement d'une corrélation entre le Seigneur et l'Église et le foyer aussi. Ny tompo a dia ohatran'ny hoe maneho fifandraisana zavatra mampifandray a ny Jesosy a sy ny fiangonana sy ny tokantrano. Bien souvent, quand l'Église, non, quand la Bible parle de la femme, Matetika rehefa miresaka ny momba ny vehivavy ny baiboly a, la femme typifie l'Église.
typifie, oui, ça exprime l'Église. Ay, ok. Teny vehivavy zany a dia maneho ny fiangonana. Nous avons lu un passage dans les autres messages dans Éphésiens chapitre 5. Nijerentsika teo tao anatin'ny afatra tany aloha momba ny Efesiana toko Par rapport 5 à la relation qui est entre le Seigneur et l'Église, momba ny fifandraisana misy eo amin'ny Jesosy sy ny fiangonana et le mari et la femme. sy ny lahy mivavy. Et dans Éphésiens chapitre 5 Ary ao amin'ny Efesiana toko 5 et le verset 32, teny andininy faharoa amin'ny telopolo, Paul a dit que ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ et à l'Église. zava-miafina lehibe zany fa milaza ny amin'ny Kristy sy ny fiangonana. C'est un grand mystère. Zava-miafina io zany lehibe. Et pour comprendre un mystère, Ary ahafahantsika matakatra zava-miafina nous zany avons besoin de révélation. dia mila fanambarana zany. L'Église est la fiancée de Christ. Ny fiangonana ny fofombadin'ny Kristy. Comment est l'Église par rapport au Seigneur? Manahoana ny toeran'ny fiangonana eo anatrehan'ny tompo Jesosy. L'Église, elle est soumise à Christ. Tena manaiky an'i Kristy ny fiangonana. Est-ce qu'on peut penser qu'un jour, l'Église aura une autorité sur le Seigneur? Nareo ve afaka heverina, nareo ve mieritreritra hoe ndray andro any afaka heverina ny hoe lasan'ny fiangonana indray manam-pahefana amin'ny Kristy? C'est pas possible. Tsy azo heverina zany. L'Église, elle est soumise, elle sera toujours soumise à son époux, le Seigneur. Ny fiangonana dia anaiky ary toetra anam-panekena ny tompo mandrakizay, mandrakariva. Ça veut dire quoi? Dika inona zany? C'est ça le voile. Izay ilay voaly. L'Église, la gloire de l'Église, Ny voninahitry ny fiangonana elle est voilée dia voasarona devant le Seigneur. eo anatrehan'ny tompo. Mais la gloire de l'Église, parce qu'il y a la gloire du Seigneur dans l'Église, Fa ny voninahitry ny fiangonana satria misy ny voninahitry ny tompo eo amin'ny fiangonana elle est exprimée devant le monde. dia aseho kosa zany a eny anivon'izao tontolo izao. C'est l'exemple que j'ai donné tout à l'heure par rapport au Fouktan. Zay ne ny ohatra nomeko teo ny amin'ilay resaka hoe fokotany. Quand je suis là, Rehefa eo aho je suis le chef. dia zany lohany. Quand je ne suis pas là, Rehefa tsy eo aho mais ma femme peut me représenter. fa ny vatiko no afaka misolo tena. Elle peut prendre certaines décisions de la famille. Afaka mandray fanapahan-kevitra sasatsasany izy eo anivon'ny tokantranonay. Mais cette décision qu'elle prend, Fa io fanapahan-kevitra zay raisiny io elle est en contact avec moi. dia miresaka amiko izy. On est toujours en contact. Zay dia miresaka foana. Même si je ne suis pas là. Na dia tsy eo aho zaho. Les autres peuvent voir que je ne suis pas là, Ny hafa mety mahita hoe tsy eo aho. mais elle et moi, on est toujours en contact. Fa zay si izy a mifampiresaka. Elle ne prend pas des décisions de son propre chef. Tsy mandray fanapahan-kevitra amin'ny tenany manokana izy. C'en est de même pour Dia l'Église. mitovy amin'izay mihitsy. L'Église, elle est soumise au Seigneur. Ny fiangonana dia manaiky ny tompo. L'Église n'a pas de décisions qui viennent d'elle-même. Ary ny fiangonana tsy manana fanapahan-kevitra ho an'ny tenany Elle est manokana. rattachée au Seigneur. Fa mifamatotra amin'ny Elle s'inspire sur le Seigneur. ary maka hevitra amin'ny tompo Elle izy. cherche la volonté du Seigneur. Katsaka ny sitrapon'ny tompo izy. Donc, elle prend la gloire du Seigneur Noho izany a alainy ny voninahitry ny tompo pour a, l'exprimer dans le monde. mba ahafany maneho an'izany eny anivon'izao tontolo izao. C'est un peu compliqué, hein? Ohatrany hoe sarotsaro takarina. Donc, le Seigneur a établi une chaîne d'autorité Noho izany ny tompo a dia nametraka mba tonga pahefana pour la gestion, pour l'administration plutôt, de sa maison. mba ho fitantanana araka ny tokony ho isy ara-dalàna ny tranony. Donc, il y a le Père, Noho izany misy ny ray, il y a le Seigneur, misy ny tompo, il y a les apôtres, misy ny il y a apôstôly, l'équipe apostolique, ary misy ny ekipa il y a le corps des apôstôlika, anciens misy ny et il y a le tenan'olona, peuple de Dieu. ary misy ny vahoaka an'Andriamanitra. Donc, quand on les regarde et quand on les écoute, Noho izany rehefa mijery azy ireo sy miaino azy ireo isika
On ne regarde pas, on n'écoute pas un homme. dia tsy mijery ary tsy miain'olombelona isika Mais le Seigneur qui les a établis. fa Andriamanitra no nametraka azy ireny. Et ce n'est pas facile Ary tsy mora nefa d'occuper ces places. ny mandray an'izany toerana zany. Parfois, nous pouvons ne pas être d'accord. Indraindray mety tsy miara-manaiky amin'izy ireny tsika. Parfois, nous avons une façon de voir qui est différente. Indraindray tsika mety manana fomba fijery samihafa. Mais je vais vous dire une chose. Fa ny zavatra teneniko anareo dia izao. Nous servons avec beaucoup de crainte. Tena manompo amin'ny tahotra tanteraka izahay. Parfois, nous pouvons garder le silence sur certaines choses. Indraindray zahay mety mangina amin'ireo trangan-javatra miseho Et sasatsasany. le peuple de Dieu peut dire, mais il ne dit rien, mais il ne fait rien. Dia mivahoaka an'Andriamanitra miteny hoe tao tsy manao ninina, tao tsy mihetsika. Quand on n'a pas la lumière du Seigneur, Rehefa tsy manana fahazavan'ny tompo, quand on ne connaît pas le cœur du Seigneur rehefa mbola tsy mahalala ny fon'ny tompo pour une situation, ho ana tranga anankiray, on ne peut rien dire. dia tsy afaka miteny ninina izahay. Quand on prend des décisions, Rehefa mandray fanapahan-kevitra izahay, ce n'est pas pour faire ce qui nous plaît. dia tsy hoe mba afa-po na anaovana izay tianay atao. Ce n'est pas en rapport à ce qui nous convient. Tsy hoe arak'izay tiavanay anapahanay hevitra zany no anapahanay an'ilay hevitra. C'est une très lourde responsabilité. Fa tena anjara andraikitra mavesatra Parce qu'il faut toujours connaître le cœur du Seigneur satria mila mahafantatra ny fon'ny tompo mandrakariva avant de se prononcer sur quelque chose. mialohan'ny anapahana hevitra amin'ny zavatra anankiray. Amen. Amen. Paul a écrit à Timothée Paul dia nanoratra tamin'ny Timothée et il a dit que les femmes ne doivent pas enseigner. dia hozy izy hoe ny vehivavy aoka tsy hampianatra Et qu'ils doivent se taire. fa aoka angina. Pourquoi? Inona no antony? Parce que enseigner, Satria ny hoe mampianatra ça met les sœurs sur une place d'autorité. dia mametraka ny vehivavy aka ny toerany misy fahefana. Ce n'est pas que les sœurs ne savent pas enseigner. Hein. Tsy midika hoe tsy mahay mampianatra ny Il y a des vehivavy, sœurs très éloquentes plus que les frères. fa misy aza vehivavy tena malama fiteny mihoatra noho ny rahalahy Il y a des femmes, il y a des sœurs qui ont plus de charisme ary que les frères. misy anabavy ary manana fahaiza-manao mihoatra lavitra noho ny rahalahy mihitsy. Il y a des sœurs qui connaissent mieux la Bible que des frères. Misy anabavy tena mahay baiboly lavitra noho ny rahalahy. Mais ça ne les met pas dans une position d'autorité. Fa nefa tsy mametraka azy ireo velively zany aka toeram-pahefana. Parce que si nous prêchons, Satria rehefa mitory teny si nous isika, enseignons, rehefa mampianatra ce n'est isika pas ce que nous connaissons. dia tsy ilay fantatsika no Ce n'est pas ce que nous avons appris. tsy ilay zavatra Ce nianaratsika, n'est pas selon notre charisme. tsy ilay fahaiza-manao Ce n'est tsika, pas selon notre éloquence. tsy ilay fahaizantsika miteny. Le Seigneur, il peut prendre quelqu'un qui ne connaît absolument rien Fa ny tompo afaka maka olona anankiray izay tsy mahalala na inona na inona pour l'utiliser. mba hampiasa n'iny Le olona. Seigneur veut nous équiper. Ary ny tompo tia hampitahoatsika. Donc ce que le Seigneur veut, Noho izany zavatra katsahan'ny tompo c'est que nous l'obéissions. dia ny afahantsika mankatoa azy. Qu'importe notre manière de parler, Na toy ny ahoana fomba fitenitsika, qu'importe notre influence envers les gens, na toy ny ahoana ny fiatraikatsika eo anatrehan'ny olona, qu'importe notre charisme, na toy ny ahoana fahaiza-manaotsika, le Seigneur ça ne veut rien dire pour le Seigneur. dia tsy midika ninninina eo anatrehan'ny tompo zany. Mais quand nous nous soumettons à lui, Fa rehefa manaiky azy isika il peut nous utiliser. dia afaka mampiasa atsika izy. Amen. Amen.
Donc la chose la plus importante, c'est la soumission. noho izany ny zavatra lehibe indrindra dia ilay fanekena Ce n'est pas notre charisme. Hein. tsy ilay fahaiza-manao Comment nous pouvons convaincre les gens? hoe ahoana ny fomba fahaizantsika Comment nous mandresana connaissons la olona. parole de Dieu? ahoana ny fahaizantsika ny Comment nous pouvons tenandriamanitra parler? hoe tsika tena mahay miteny. Dans 1 Samuel, ao amin'ny samoela voalohany Alléluia. Non, oui, oui. 2 minutes. 1 Samuel chapitre 15 samoela voalohany a toko 10 et le verset 22. dia ny andeniny fa 2 1 Samuel 15, 22. Samuel dit, l'Éternel trouve-t-il plaisir dans les holocaustes et les sacrifices, comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici l'obéissance vaut mieux que les sacrifices, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. fa ho samoela sitraky jehovah moa ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafalatsatra mihoatra noho ny miaino ny feo an' jehovah he ny manafaka ny tsara no ny fanatitra ary miaino ny tsara no ny saboran'ondry lahy. Ce n'est pas ce que nous pouvons enseigner qui compte pour le Seigneur. tsy ilay fahaizantsika mampianatra zany ny zava-dehibe amin'ny Ce n'est tompo pas ce que nous pouvons faire pour le Seigneur qui compte pour lui. tsy ilay zavatra afaka ataontsika ho an'ny tompo ny zava-dehibe amin'ny tompo Mais c'est notre obéissance. fa ilay fankatoavantsika. Les sœurs peuvent enseigner. afaka mampianatra ny vehivavy Elles peuvent avoir de l'autorité. afaka manana fahefana tokoa Mais est-ce izy que c'est selon le plan du fa Seigneur? moa ve mifanaraka amin'ny sitrapon'ny tompo zany. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. ny fankatoavana dia tsara lavitra noho ny fanatitra. Si le Seigneur dit que l'autorité de la femme doit être voilée, raha miteny ny tompo hoe ny fahefan'ny vehivavy dia mila saromana. si le Seigneur dit que les sœurs doivent s'effacer en matière d'autorité, raha miteny ny tompo hoe mila tena mamafa ny tenany amin'ny resaka fahefana aloha ny vehivavy ben, il faut s'effacer. dia andao hamafa ny tenantsika. Je répète, ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas servir, hein, tsy midika verika tsy midika velively zany hoe tsy mahazo manompo a mais être la tête. fa le hoe maka ny toerany La lohany tête non voilée, lay mametraka ny tenanao lohany ary lay lohany tsy misarona c'est-à-dire avoir une autorité. zany hoe maka fahefana. Il y a une femme très connue dans la Bible, misy vehivavy anankiray izay tena fantadaza ao amin'ny baiboly a. et beaucoup d'églises parlent de cette femme. ary a fiangonana maro no miresaka ny amin'io vehivavy io Cette femme s'appelle Jézabel. dia jezebela no anaran'ilay vehivavy. Quelle est cette femme? iza moa io vehivavy io? Cette femme, c'était la femme d'un roi qui s'appelait Achab. io vehivavy io a dia vadina mpanjaka anankiray atao hoe Yahaba. C'est son mari le chef. Hein? ny vadiny no lohany a Le roi, c'était son mari. ary ny mpanjaka no vadiny. Mais c'était Jézabel qui avait toute l'influence. fa jezebela nefa no nanana ny fiatraikany amin'ny zavatra rehetra. C'est Jézabel qui avait toute l'autorité. ny jezebela no nanana ny fahefana rehetra C'est Jézabel qui faisait trembler tout le monde. ary jezebela no nampangovotra sy nampiorory ny olona rehetra. Son mari était le roi, nefa ny vadiny no mpanjaka mais c'est elle qui régnait. fa nefa izy amin'ny mahavehivavy azy no C'est elle nanjaka qui dirigeait. izy no nanapaka. C'était une femme d'influence. vehivavy a tena nisy fiatraikany izy. On voit cette histoire dans 2 Rois, hitantsika chapitre 9. mpanjaka faharoa toko fasivy zany On ne peut tantara pas zany. lire, c'est un très long passage, parce que ça, c'est
1 roi 9 et même jusqu'à 10. Tsy lava be Deux zany le izy chapitres. toko anankiroa mihitsy mamey azy a. Mais nous allons voir ce que dit la Bible dans le livre d'Apocalypse par rapport à l'Église. Fa hijery kosa tsika ao amin'ny bokin'ny apokalipsia mahakasika ny fiangonana zany. On va aller dans Apocalypse chapitre 1 d'abord, Apokalipsy toko voalohany aloha et on va lire le verset 19. dia vakentsika ny andininy fahasivy ambin'ny Après, on va folo. voir par rapport à Jézabel. Dia ao aorianan'izay tsika hijery amin'ny momba ny Jezebela. Apocalypse 1, 19. Apokalipsia toko voalohany andininy fahasivy ambin'ny folo. Écris donc ce que tu as vu, ce qui est et ce qui doit arriver ensuite. Koa soraty izay zavatra efa hitanao na ny zavatra ankehitriny na izay zavatra mbola ho avy ratr'izay. Donc le Seigneur, il a parlé à Jean. Noho izany ny tompo teto dia niresaka tamin'ny Jaona, Il lui a donné des révélations, nanome fanambarana azy izy des révélations concernant l'Église. ary fanambarana mahakasika ny fiangonana. On parle de l'Église, hein? Fiangonana ny resahana zao a. Ok? Ah ouais. Il a dit des choses qui sont à l'époque, pendant que le Seigneur a parlé à Jean, il a dit ce que tu as vu, ce qui est maintenant. Dia zavatra tamin'ny tranga tamin'ny vanim-potoana ny Jaona zany resahany dia ozy izy hoe zavatra efa hitanao na izay zavatra ankehitriny aloha Et ce qui va, ce qui doit arriver plus tard. na izay zavatra mbola ho avy rahatry izay. C'est-à-dire le temps présent que nous vivons maintenant, Zany hoe ilay vaninandro izay iainantsika ankehitriny zao et zany. peut-être, et aussi plutôt, dans le futur jusqu'au retour du Seigneur. Ary mety ihany koa vaninandro izay tranga rahatry izay amandra-piavin'ny tompo. Donc il a parlé par la suite, il a donné des révélations sur les 7 églises d'Asie Dia tao aorianan'izay moa izy dia nanome fanambarana momba an'ireo fiangonana fito tany Azia qui représentent les églises qui étaient et qui sont et qui seront encore Isaïe jusqu'au retour du Seigneur. maneho ny fiangonana tamin'izany sy ny fiangonana misy ankehitriny sy ny fiangonana rahatry izay amin'ny andro izay avian'ny tompo. Alors quand il a parlé de l'église de Thyatire, Rehefa miresaka izy ny fiangonan'ny Tiatira c'est là où on voit Jézabel. dia ao anatin'izay no ahitantsika ny Jezabela. Bien souvent, quand le monde chrétien parle de Jézabel, Ny tontolo kristiana dia miresaka ny Jezebela foana. on parle de coquetterie, de beauté, de je ne sais pas quoi. Miresaka fijejejoana, miresaka fahatsara-tarehy sy bika sy ny sisa. Mais regardons ce que dit la Bible Fa andao ny jerentsika ny lazain'ny Baiboly par rapport à Jézabel et à l'église. mahakasika ny Jezebela sy ny fiangonana. On va lire Apocalypse chapitre 2. Apokalipsy toko faharoa vakitsika. On va lire le verset 19 et 20. Andininy fahasivy ambin'ny folo sy ny roapolo. Je connais tes œuvres. Il parle à l'église. Hein? Miresaka amin'ny fiangonana izy eto a. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, ta constance et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire les serviteurs pour qu'ils se livrent à la débauche et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao, ny fanomponao ary ny faharetanao ary ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Kanefa mananteny aminao aho satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tena no mpampiana-bavy, ho mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloko ny mpanompoka hitsangatsanga sy hihinana hena naterina tamin'ny sampy. Voyez ce qui est écrit dans le verset 19. Hitanareo ve ny voasoratra amin'ny andiny Le Seigneur s'adresse à l'église de Thyatire. ny fiangonan'ny Tiatira ny resan'ny tompo eto. Comme par exemple, il s'adresse à l'église de Tana, à nous par exemple. Tahaka ny firesahan'Andriamanitra ihany koa ohatra ny hoe fiangonan'ny Tananarivo. Et il vient dire ceci. Dia izao no lazaina. Je connais tes œuvres, Fantatro ny asanao, ton ny amour, fitiavanao, ta foi, finoanao, ton fidèle service, ny fanomponao, ta constance et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. ny faharetanao ary ny asanao farany dia lehibe noho nylay voalohany.
quand le Seigneur nous dit ça, on fait comme ça. Ouais. tena manamboatra kolona Waouh, kajy le antsika Seigneur est rehefa fier de ce que je fais. miteny antsika an'izany tena tena mirehareny tompony amin'ny zavabitako Mais la suite, qu'est-ce qu'il dit? fa nitoy aninona ny teny Admettons que tu travailles dans une société ndao raisitsika hoe miasa anatina orinasa anankiray et le ianao patron vient te dire, dia tonga milaza aminao ny patron hoe je sais que tu fais ceci, tu viens toujours le premier, tu es toujours le dernier à quitter le bureau. fantatro fa tena manao an'izao rehetra zao ianao a ianao no tonga voalohany indrindra ato am-piasana nefa ianao miala fara indrindra ato a Tu ne négliges pas ton travail, ianao tsy manao atsirambina ny asanao tu es vraiment très sérieux. tena olona mato tena Je suis très satisfait de ton travail, tena afapoany amin'ny asa ataonao a mais il y a un trou dans la caisse. fa misy agoaka ny fitoeram-bolantsika Ça fait pas plaisir, ça, hein? tsy mahafinaritra zany S'il te dit, je suis content pour ceci, pour cela, mais fa raha miteny aminao izy hoe tena tiako mahafinaritra ianao manao an'izao fa l'église de Thyatire, ny fiangonany elle Tiatira servait vraiment le Seigneur. tena nanompo ny tompo tokoa izy ireo Il avait la foi, nanana il y finoana avait des miracles, nanao il y a des fagakana gens qui sont sauvés, maro ny il y olom-bonjena a toutes sortes de choses. maro ny zavatra nitranga ary maro Et le Seigneur a dit, mais, fa ozy izy ny tompo kanefa tu as fait tout cela, mais, il y a un nanao an'izany problème. rehetra zany ianao kanefa Quand on dit mais, ça veut dire il y a un problème. rehefa miteny hoe kanefa zay misy olana zay ao aorinana C'est quoi le problème? inona ary le olana Ce que j'ai contre toi, manateny aminao aho j'ai contre toi. C'est pas manateny aminao aho c'est pas que tu as mal fait, mais j'ai contre toi. tsy hoe nanao tsy nety ianao akory fa manateny aminao aho Je suis fâché contre toi. tena tezitra aminao aho Pourquoi le Seigneur est fâché contre cette église? nahoana moa ny tompo no tezitra na sosotra tamin'ity fiangonana C'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs. satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy jezebela izay milaza ny tena no mpamina ny vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoko Vous vous rappelez qui est Jézabel? tsaronareo tsara hoe izy jezebela Une femme qui avait de l'autorité vehivavy a zay nanana fahefany sur la tête, sur le chef, sur le roi. teo amin'ilay lohany a teo amin'ilay fahefana teo amin'ny mpanjaka Et ici à Thyatire, ary tatiatiatira izy parce qu'elle a du charisme, satria manana fahaiza-manao izy parce qu'elle sait parler, satria mahay miteny parce izy qu'elle est éloquente, satria malama miteny izy parce qu'elle sait convaincre les gens. satria mahay mandresy lahatra olona Alors izy l'église l'a laissé enseigner. dia navelan'ny fiangonana mpianatra izy L'église l'a laissé prendre l'autorité. navelan'ny fiangonana aka ny fahefana izy Il y a toutes ces bonnes choses. marina hoe misy an'ireo zavatra tsara maro reo Vous vous rappelez ce qu'on a lu dans 1 Samuel 15? tsaronareo vakitsika ato amin'ny samoela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. ny fakatoavana dia tsara lavitra no fanatitra latsatra C'est pas parce qu'il y a la foi, tsy hoe misy finoana parce kory qu'il y a des miracles, tsy hoe misy fahagakana parce qu'il y a des gens qui sont sauvés, tsy hoe misy que olombonjena le Seigneur est d'accord. dia midika zany fa miara-manaiky amintsika ny tompo Mais ce que j'ai contre toi, fa manateny aminao aho c'est que tu as laissé la femme Jézabel enseigner satria mandefitra amin'ilay vehivavy jezebela ianao izay milaza ny tena ny mpamina ny vavy ka Il se dit mampianatra prophétesse, je suis prophétesse. za mpamina ny vavy Vous voyez un peu le danger? hitanareo ve ny loza L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. ny fakatoavana dia tsara lavitra noho ny fanatitra Les sœurs, elles savent vraiment prêcher. ny vehivavy a ny anabavy tena mahay mitory teny On ne néglige pas. ary tsy amavantsika zany tsy ataontsika atsirambina Mais faisons le choix d'obéir au Seigneur. fandaotsika hisafidy a ny akatoan'ny tompo e
les sœurs, ils peuvent par exemple enseigner les enfants, l'école du dimanche par exemple. Ny vehivavy zao afaka mampianatra ny ankizy ao anatin'ny sekoly Ils alahady, peuvent prêcher l'évangile. afaka mitoro ny filazantsara. Dans un endroit, peut-être, il y a une sœur qui, par exemple, déménage dans une ville, par exemple. Misy anabavy ohatra afaka manampy anabavy anankiray izay hifindra toerana amin'ny tanàna anankiray. Et il peut ouvrir une cellule de prière dans sa maison. Dia manokatra cellule de prière izy ao an-tranony a. Il peut y avoir des gens qui arrivent. Ary mety misy olona tonga manasika an'izany. Il peut y avoir beaucoup de personnes. Ary mety maro ny olona ao manatrika ao. Mais cela ne doit pas la mettre dans une position d'autorité. Fa tsy tokony hametraka an'ilay vehivavy a eo amin'ny toerany maka fahefana. Amen. Amen. Elle a une autorité, mais une autorité voilée. Manana fahefana izy a fa fahefana misarona. Donc, le Seigneur nous a retirés de la loi. Noho izany ny tompo nanaisitra antsika hiala amin'ny lalàna. Donc, Paul, quand il parle de voile, Dia Paoly a rehefa miresaka hoe fisalibonana na il voaly n'est a, pas en train de ramener encore l'Église sous la loi. dia tsy miteny mihitsy zany Paoly hoe mamerina mitondra ny fiangonana hitoetra ao ambany lalàna iny. Qu'il faut mettre encore de voile. Hoe mila misaron-doha indray. Non. Tsia, Il parle d'autorité, fa miresaka fahefana izy. que la femme doit s'effacer devant les frères. Hoe mila mamafa ny tenany ny vehivavy a eo anatrehan'ny rà. Parce que l'ordre d'autorité que Dieu a établi, Satria ny ambaratonga pahefana izay napetraka Andriamanitra c'est Dieu, dia Andriamanitra le chef de Christ, no lohan'ny Kristy, Christ, le chef de l'Église, ary Kristy indray ny lohan'ny fiangonana, Christ, le chef de l'homme, ary Kristy a no lohan'ny olona lehilahy, et l'homme, le chef de la femme. ary ny lehilahy indray ny lohan'ny vavy. Je vais terminer. Amaranao, Je répète et je ne répéterai jamais assez. averiko ary tsy ketraka ao amerimberina an'izany a. L'autorité ne signifie pas une dictature. Ny atao hoe fahefana dia tsy midika velively akory hoe didy-jadona. L'autorité n'est pas charnelle. Ny fahefana dia tsy ara-nofo. L'autorité implique le respect, Fa ny fahefana dia mitaky fifanajana, le respect de l'autre. ny fifanajana ny hafa. Amen. Amen. Et l'autorité s'exerce dans la crainte du Seigneur. Ary ny fahefana dia ampiarina ao anatin'ny tahotra ny tompo. Et celui qui a l'autorité, Ary izay mitondra fahefana il doit toujours chercher le cœur du Seigneur. dia mila mitady ny fon'ny tompo mandrakariva izy. Il doit toujours connaître le cœur du Seigneur Mila mahafantatra ny fon'ny tompo dans chaque mandrakariva izy situation. eo anivon'ny tranga misy Et nous rehetra. allons nous lever. Et nous allons nous lever. Ary dia hitsangantsika. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Saotra Jesosy. Oh, alléluia. Merci Jésus. Saotra Jesosy. Merci Seigneur. Saotra tompo. La parole de Dieu n'est pas faite pour condamner qui que ce soit, Tenin'Andriamanitra dia tsy natao hanameloka na iza na iza, ni juger qui que ce soit. na hitsara na iza na iza. Mais la parole de Dieu, Fa tonga kosa ny tenin'Andriamanitra hanazavatsika. parfois la parole expose notre cœur. Indraindray ny tenin'Andriamanitra dia mampiariary ny fotsika. Parfois nous pouvons nous identifier par rapport à la parole. Indraindray tsika mahita ny tenantsika eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra. Parce que le Seigneur, il ne parle pas en vain. Satria ny tompo tsy miteny foana akory. Il est possible que nous ayons du mal à nous soumettre. Mety hoe azo heverina manana fahasarotantsika anaiky. À nous soumettre à l'autorité. Anaiky ny fahefana. À regarder l'homme plutôt que l'autorité que le Seigneur lui a donnée.
Indraindray tsika manana fahefana hibanjina kokoa an'ilay olombelona no ilay fahefana izay napetraky ny tompo teo aminy. Un sentiment de rébellion, un sentiment de révolte peut gagner notre cœur. Indraindray misy fihetseham-pona fikominana, fihetseham-pona fanoherana, indraindray mahazo ny fotsika. Mais pendant tous ces messages, nous avons compris Fa tao anatin'ireny hafatra rehetrarehetra eny dia azontsika combien il est important pour nous, les enfants de Dieu, de nous soumettre. fa zava-dehibe loatra ho antsika zanak'Andriamanitra ny manana fanekena, Nous soumettre non pas à un homme, mais à l'autorité du Seigneur. manaika tsy olombelona akory fa ilay fahefan'ny tompo. Notre cœur peut s'endurcir. Afaka mihamafy ny fotsika. Mais aujourd'hui, nous voulons dire au Seigneur, Fa androantsika dia afaka miteny amin'ny tompo, Seigneur, tu sais que je veux obéir, tompo fantatrao fa te hankatoa aho, mais je n'ai pas la force. tsy manana hery aho. Seigneur, je veux ton aide Mila mifanampianao aho tompo, pour être soumis à mon mari. mba ahafahako manaiky ny vadiko. Seigneur, je ne sais pas comment aimer ma femme. Tompo tsy haiko ny mitia ny vadiko. Parfois, je suis très dur, Indraindray za tena maherisetra loatra, mafy loatra. mais ta parole m'a éclairé, Seigneur. Fa nanazava ny teny tompo. Seigneur, travaille dans mon cœur. Tompoko ianao hiasa ao apoko, Change-moi. vao aho. Cette situation, n'aie pas peur, n'aie pas honte. Raha ohatra ka ao anatin'izay fepetra izay ianao a, dia aza Nous allons menatra, prier ensemble. dia andaontsika tongava ety aloha dia miaraka hivavaka isika. Alléluia. Alléluia. Il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Tsy misy a fanameloana rano Auprès du Seigneur, eo akaikin'ny tompo. expose-lui ton cœur. Ok. Mety masika loatra ianao anatrany zanakao.